Miarahaba antsika rehetrarehetra. Miarahaba antsika rehetrarehetra. Aleo izany hanazava be dia be mametraka fanontaniana manahy amin'ilay taratasy izay voarainay androany iny hoe inona ny dikan'io, inona ny voalaza amin'io, inona ny tokony atahorana, inona ny tsy tokony atahorana. Dia za izany te hiteny aminareo hoe voalohany indrindra aloha, voalohany indrindra izany iny taratasy iny dia taratasy nalefan'ny fitondram-panjakana malagasy ho an'ny ambassade de France any Madagasikara, any Antananarivo, mitaky hoe, milaza izany, izany hoe mitomany izany izy any amin'ny reny malala hoe izahay efa niteny anareo hoe noho ny fiaraha-miasantsika dia mba tokony handraisanareo fepetra mazava ny mikasika anay. Voalohany aloha izy miteny izany hoe nareo dia tsy mba nanampy anay akory manoloana an'izao zavatra mitranga izao. Odry! Eky ny hidirany! Tsy miditra amin'izany la Frantsa, tsy miditra amin'ny hoe misy korontana ao aminao dia hiditra izy hoe ah inona no nanampianay anao? Non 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 non! Anjaranao ny mandamina anazy, enao no nahatonga fikorontanana ao amin'ny firenenao an, dia anjaranao ny mandamina anazy, enao no mahatonga tsy fisiana jiro sy rano ao amin'ny firenenao an, fahantrana ao amin'ny firenenao an, mahatonga ny mpanohitra mitsangana ao amin'ny firenenao an, mahatonga ny tanora mitsangana ao amin'ny firenenao an, anjaranao no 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 mi-gerer an'izany fa tsy an'i Renimalala intsony, tsika ange fa tsy protectorat na colonie e! Sao dia adinony zareo ary izany. Avy eo, tena izy izany, vakiko mihitsy izany ilay izy fa mahafinaritra be ny mamaky an'ilay izy. Le go- Le ministère des Affaires étrangères de la République de Madagascar présente ses compliments à l'ambassade de France à Antananarivo. Se référant à sa dernière note verbale portant référence à numéro, je sais pas, du 2 septembre 2025, izany hoe 2 septembre izany izy efa nanoratra tany, a l'honneur d'exprimer sa profonde préoccupation face à l'absence totale de collaboration concrète des autorités françaises. Absence totale de collaboration concrète des autorités françaises. Misaotra. Misaotra isika ny firenena izay tsy manome tanana ny ny mpandroba ao Madagasikara. Misaotra ny firenena izay tsy miray tsikombakomba amin'ny mpandroba ao Madagasikara. Ianao sady efa mamo miantso polisy. Izy mampiasa ny maramila rehetrarehetra ampihorohoroana ny Malagasy rehetra, ny mponina ao aminy dia izy indray mbola miteny hoe ampio zahay. Dry! Fa iza le mihorohoro? Izy an sa isika? Isika ange no tokony hihorohoro. Andriamanitra ô, ahoana moa izany? Inona izany atao amin'ity basy ity, ity fitifirana an-tsakijana ity, couvre feu ity, fandrobana ity. Izy indray miantso vonjeo, le mamy indray miantso polisy. Donc, eo indray, tohizantsika ihany le izy. Lazainy fa hoe concernant deux sujets jugés prioritaires. D'une part, le gouvernement malgache regrette de ne pas avoir observé d'initiative ou de signal de coopération de la part des autorités françaises pour la prise de mesures concrètes à l'encontre des membres de l'opposition bénéficiaires du droit d'asile ou d'un titre de séjour en France qui, de ce fait, continuent à enfreindre impunément législation française et malgache. Lazainy fa mandika lalana izay. Tsy tompoko. Tsy mandika lalàna ny maneho hevitra politika. Tsy niteny izahay hoe iany ataovy an'izao na iany ataovy an'izao na iany ataovy an'izao. Miteny izay ireto olona ireto an dia dénoncer-nay an satria karamaina hanao zavatra tsy mety ao amin'ny firenena. Karamaina handroba, karamaina hamono, karamaina handeha handrava ny hetsi-bahoaka. Faharoa, niteny izy hoe ireo olona ireo dia mana droit d'asile. Tompoko! Izany droit d'asile izany an, tsy mitovy amin'ny droit d'asile tamin'ny andron'i Rinah Rakotomanga sy ry Ratsiraka. En passant aloha tsy haiko izany Rinah Rakotomanga izany na nahazo asile parce que nangalatra tao Madagasikara izy dia ohatran'ny tsy nahazo asile mihitsy fa ohatran'ny régularisation de séjour ny azony. Bref, donc tsy fantany ilay izy. Fa ny atao hoe droit d'asile politique dia miala tao amin'ny firenenao ianao an, mandeha any amin'ny pays firenena hafa pour demander asile politique pour pouvoir exprimer tes opinions politiques en toute ahoana moa izany? en toute sécurité. Zany hoe rehefa any amy pays d'exil anao ianao any, dia afaka miteny ny opinion politique anao, afaka manohitra ny firenenao, afaka manao opposition amin'ny firenenao ary tsy voasakana izany, ary tsy azo sakanana izany, satria zay mahatonga anao miala any amin'ny firenenao, hoe any amin'ny firenenao ianao tonga dia basy, tonga de contrôle judiciaire, tonga de daroka, tonga de fisamborana. Fa rehefa any amin'le pays d'exil ianao dia tsy misy an'izany rehetrarehetra zany rehefa ohatra ka mamoaka an'izay opinion politique zany. Anome ohatra isika, i Babasy Clémence tonga teny amin'ny antemieran-doholona ny teny hoe: "Izahay tompoko dia mangataka ny sénateur, sénatrice Lalatiana Rakotondrazafy hiaraka anao fitokonana faobe miaraka aminay eny Ambojatovo, eo amin'ny kianjan'ny demokrasia, satria izy ny tompon-kevitra hoe mila midina eny an-dalambe rehefa tapaka ny jiro sy rano, ka dia tonga izahay mangataka mpanajana azy ama sénatrice azy hiaraka aminay anao an'izany fidinan-dalambe izay tsy fanonganam-panjakana akory ny fidinana an-dalambe, fa fitakiana zo fototra maha olombelona." Inona no nitranga? Tonga de nasamborina Babasy Clémence, Lili zany tsy azony zareo, fa izy telo moa no nandeha teny Baba, Lili, Clémence, conseiller municipal, mpanao politika ao anatin'ny fanoherana no nitarika ny hetsika tamin'io andro nandehanany zareo teny amin'ny Sénat io, ary nametraka an'izay invitation ho an'ny Lalatiana andeha amin'io hetsika leo délestage tsy manaiky lembenana io. Inona no nitranga ny ampitson'iny? Tonga dia sambo dokotra, fisamborana spectaculaire natao any Babasy Clémence, nataony gros bras civil tamina tomobile civile. Izany ny atao hoe violation de la liberté d'opinion, la liberté d'expression et la liberté d'exercer son ina moa ty, ses activités politiques. Tonga de fisamborana, de rehefa ny déférena parquet zareo dia nasiana contrôle judiciaire. Io contrôle judiciaire io de nitenenina izy normalement zany contrôle judiciaire zany tokony hoe libre zareo, de mody any an-tranony de rehefa tonga ny fotoana zay tokony andehananao fitsarana, de se présenter izy hoe ireto izahay. Fanampiana mesure restrictive de liberté fondamentale: tsy mahazo mitazona telefona ianareo, tsy mahazo miseho eny an-kianja eny Ambojatovo nareo tsy mahazo midina an-dalambe nareo ary tsy mahazo mandray fitenenana ianareo amin'ny média na amin'ny Facebook. Inona reto zany? Zany ny atao hoe muselage, fanapenam-bava. Inona zany ny tadiavy zareo atao atsika? Tapenana ny vavatsika. Fa saingy izahay aty andafy tsy ao anatin'izay, tsy afaka tapenanareo vavanay. Ka zao zany teneniko anareo, gaga ihany aho mantsy nahita an'ireto olona be dia be milaza hoe akombony amin'izay ny vavanao, mangina amin'izay ianao mandreraka anay, leo be zay mba mpanaraka anao. Efa amin'ny 2 maraina manao publication satria zay aho vao afaka, satria amin'ny atoandro tsy afaka, de eo mbola misy olona ihany eo amin'ny 2 maraina, amin'ny 3 maraina, nefa izy tsy mipetraka any États-Unis na hoe any amin'le pays misy décalage horaire reny, fa any Madagasikara sy aty la France, nefa de miara-miary tory aminay eo, miambina publication, de miteny akombony amin'izay ny vavanao. Hitanareo zay olona rehetrarehetra miteny an'izay code zareo zay slogan zareo: mody ianao aty, akombony ny vavanao, mangina amin'izay ianao raha matoty, maninona raha mba calme ianao ihany ny mpanakorotana. Zany ny code, mot de code, slogan ny compte foza sy ny mpanohitra. Araky ny teneniko misy olona milaza hoe mpomba fitondrana, ary tena miseho izy hoe mpomba fitondrana. Misy ny mpanohitra fitondrana izay tarihinay, ary misy ny mpanohitra, surtout mpanohitra ny Fanirisoa Ernaivo en particulier. Fa misy koa le quatrième catégorie zay tsy adinika anareo, ary tena maro be isorana anareo satria ianareo no hery de ny mpomba sy ny mpanaraka ary ny manome vavaka sy fitiavana be de be ho anay ao anatin'izao tolona iraisana zao. Ka de misaotra anareo an'ity quatrième catégorie ty satria ianareo sady miara-manohitra aminay no manome ihany koa énergie, bonne énergie ho atsika rehetrarehetra manoloana an'izany rehetrarehetra zany, satria tsy mora ny miady am'ireo e. Ndraindrainao adray inona ary zany, fa rehefa jerevanao le se ay compte fozy ay ve, compte voaforona ay ve, compte avec 47 amis izy samy izy ihany zany mis'ajouter ami ao na ohatra hoe izy tenany manana 40, 34, 30, 40 compte de izy zany manao ami any tenany, de izy zany avy eo mamaly ny tenany eo. Izy zareo ihany no mise tromper am'izany, satria tsy mila manao follower artificiel ohatr'izany. Lasa ohatrany hoe mieritreritra izy hoe be de be zareo, nefa nisy ka olona 10. Antsika tsy teny hoe 10 izy, mety hoe olona 100 izy nefa nisy mieritreritra ny tenany hoe 1100 isika. Nefany ny zavatra takitsika nanomboka 2018, fifidianana madio, tany tan-dalàna, ady amin'ny kolikoly, atsaharo amin'izay ny kolikoly sy ny impunité, depuis 2016 zay ny taky an'izany. De aty aoriana tsapatsika rehetrarehetra fa zany kolikoly izany ina moa ty, fifidianana tsy manjary sy fifidianana tsy mandeha amin'izay laoniny mitanila zany no mahatonga atsika manana mpitondra tsy manjary ohatran'io. De izay no mahatonga ny Jirama atao tantely afa-drakotra, tsy afaka miasa intsony ohatran'io. De tohizantsika zany le famakiana le taratasy ato. Iza daholo ny il s'agit notamment de Dame Fanirisoa Ernaivo, Dame Cynthia Randriambololona, Sœur Marco Randrianisy, Sœur Antelme Ramparany. Anankiray tsy tononiko fa reny tsy important sady tsy tena mpanohitra ireny fa izy raha miaro any bitro io aza atao bitro ny bitro. D'autre part, reo olona reo zany bête noire ny fanjakana, zany hoe manelingelina anazy ny zavatra teneninay, ny zavatra teneniko, zavatra tenenin'ny Cynthia, zavatra tenenin'ny Marco, zavatra tenenin'ny Antelme Andriamparany. Olona firy reo? Un, deux, trois, quatre, olona efatra ange zay. De zay zany mahatonga ny Andry Rajoelina miteny hoe olona tsy ampy 12 akory ange no manakorotana anay eo, manakorotana saim-bahoaka eo. Ko maninona ianao no tonga hatraty amin'ny 12 000 kilomètres mihitsy ianao mandeha mitaky hoe reo olona tsy ampy 12 reo mba andray fepetra? Non, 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 ireo dia olona mampiseho ny opinion politikany maneho ny hevitrany manentana ny vahoaka, misensibiliser ny vahoaka ary miteny ny vahoaka izay tokony ho fantany, izay tokony ho ataony ary izay information izay azonay avy aty alavitra, satria ianareo akaiky eo indraindray tsy mahita ny information azonay avy aty alavitra aty. De hoe andana mody, fantatsika tsara nefany dikan'le hoe andana mody tsy hoe andeha ina moa ty, tsy hoe andeha anotrona le hetsika Gen Z any Madagasikara na hiaraka hitolona miaraka ampanohitra any Madagasikara, fa tonga de tadiavina ho muselena, ho idina, ho tapenam-bava ohatran'ireo nahazo an'ireo conseiller Clémence sy Baba ireo ihany koa. Tsy tompoko, pas par ici, tsy azonao tapenam-bava izahay, tsy azonao muselena izahay, miezaka tsy mandika lalàna izahay. Na de mieritreritra anareo hoe za miteniteny foana mandika lalàna, tsy tompoko, fantatro ny zavatra teneniko, fantatro ny zavatra soratako, fantatro ny zavatra nataoko. Ary isika rehetra mila mitandrina, aza mora enti-po. Za Fanirisoa Ernaivo dia Fanirisoa Ernaivo depuis nahafantaranareo anahy, depuis 2016, miady amin'ny tsy rariny, miady amin'ny injustice. Je ne mâche pas mes mots et je ne supporte pas l'injustice et je dis tout haut tout ce que tout le monde pense tout bas. Zay za zay. Ary ny zavatra tsy ekeko de zao: tsy ekeko ny hotapenam-bava. Il faudrait d'abord que Dieu m'enlève la langue pour que je m'arrête de parler. Azonareo zany? Rehefa ataon'Andriamanitra moana vavako zay aho vao mangina, tsy miteny tsony. Fa raha mbola misy zavatra azoko tenenina ka tokony ho teneniko ampahery, anentana, anome anareo hoe inona ny faharisihana tokony ho azo ny vahoaka malagasy dia tsy angina, satria fantatro fa zava-dehibe zany. Fantatro hoe ny ao anatin'ny zavatra tenenina ane no misy ny hery. Fa raha ohatra tsika ka andeha hanao baiko moana sy geste, ino moa filazandreny, geste le moana, inona no fantatra eo? Si on ne fait pas de bruit, si on ne dit rien, iza ny aheno antsika eo? Iza no aheno antsika eo? Donc zao no teneniko anareo, mbola manampy izy ato io zany. Ny zavatra voalohany nangatahany zareo de nangataka koa izy hoe deuxième chose très importante hony ary prioritaire ho anazy: d'autre part, le suivi demeuré sans suite du dossier complet de demande d'extradition de Madame Ernaivo Fanirisoa, transmis depuis 2021 par les autorités malgaches et discuté lors d'échanges au plus haut niveau entre les chefs d'État des deux pays. Tsy atopoko, tsy afaka anaovanao demande d'extradition zany olona exilé politique na statut de réfugié zany. Zay mahatonga an'le izy hoe statut de réfugié politique. Tonga dia raha vao resaka politika no ietsonao hoe mba hoe taty olona io fa manelingelanay, de tonga de fin de non recevoir zany, hoe mbola tsy te hanao anazy, mbola tsy tena hoe tsy te handa anazy. Hoe ina moa zany filazana zany? Le tonga de mahazo ny fandavana be, tsisy ihany zareo fa mody arirariran'ny la Frantsa eo hoe oui, eny, oui, voaray vo le izy fa ho hitantsika eo e, oui, fa alefa ty aloha Paul Rafanoharana. Nefa izy koa tsy manome amin'ny Paul Rafanoharana, fa name amin'ny Paul Rafanoharana izy tsy mitovy mihitsy izay, satria Paul Rafanoharana tsy exilé politique any amin'zareo fa olona détenu arbitrairement any Madagasikara, olona détenu ary torturé arbitrairement any Madagasikara. Fa izahay tsy détenu anty nous ne sommes pas prisonniers de guerre. Ary isaorana la Frantsa raha zay zavatray tsy misy torture na morale na physique na inona na inona mahazo anay. Donc isaorana anazy zay fa iverina atao amin'ny taratasitsika. Par ailleurs, Dame Fanirisoa Ernaivo persiste depuis le sol français à diffuser des discours de haine visant spécifiquement les forces de l'ordre malagasy et incitant à la désobéissance civile et à la destruction de biens d'autrui. Andraso aloha, andraso aloha, andraso aloha. Zany teny ary afaka jerena zany. Aza manapotika fananam-bahoaka isika. Miantso ny tafika malagasy hiaro ny vahoaka sy ny fananany. Miaro ny vahoaka malagasy hanao andro masom-pokonolona. Inona amin'izay zany le pièce justificative anentin'ny zareo? Rehefa jerena le pièce justificative de le poste ataoko amin'ny teny gasy ataony zareo traduction Facebook amin'ny teny frantsay de traduction tsisy mandeha amin'izay laoniny no entiny any na ny olona mahay teny frantsay na mahay teny gasy tsy malalo inona ty zavatra lazainy ity. Dikan'izay de zao: tsika malala tsara fa atahoran zareo ny zavatra teneniko, atahoran zareo ny zavatra teneninay za, Cynthia, Antelme, iza koa, Miary Ramara mba tsy nataony tao anatiny tao, Marco. Atahorany ihany de ozy izy hoe ataovy zay ampanginan'ireo fa tsy possible zany, tsy possible zany. De mangataka zany zareo hoe une telle inertie dans un contexte de tension sociale inquiétante et de menaces directes contre l'ordre public fragilise la confiance et contredit l'esprit de coopération que la France affirme entretenir avec Madagascar. Ohatry. Ny atteinte directe à l'ordre public mitranga ao Madagasikara, tompoko, de ny gendarme sy ny milisin-dRavatomanga izay mamela malalaka an'ireo mpandroba ary manampy tanteraka an'ireo mpandroba androba ny fananany malagasy. Ka ahoana no avadika any amin'ny la Frantsa indray ny rihatra, lazaina fa hoe tsy mandray andraikitra amin'izany hono la Frantsa, de lasa mampanahirana ny fiarah-miasany amin'ny Madagasikara? Ohatra Rajoelina indray zany eto zany, hoe le fitondran-dRajoelina zay manao an'izay le ataoko hoe mamiantso polisy indray no miteny hoe izy ny manakorotana Madagasikara, izy ny manakorotana ny vahoaka malagasy, izy ny problème ny vahoaka malagasy, izy ny tsy mahavita ny asany amin'ny fitondrana ny Madagasikara, de izy indray no menace any la France, lasa fragilisé le fiarahantsika miasa. Donc mialatsiny fa la France tsy manana an'izay position zay ary tsisy raharahin'ny la France anao zany. Régleo ny problème anao amin'ny délestage sy amin'ny rano, ary efa fantatsika fa tsy ho réglena io satria ny kolikoly sy ny contrat léonin izay ny fanaovany amin'ireo fournisseur ny Jirama, ny fanaovana tantely afa-drakitra ny Jirama, ny mauvaise gouvernance ataon'ny gouvernement Rajoelina zany rehetrarehetra zany no mahatonga an'io jiro sy rano tapaka io. Ny dikan'izay, tsy solution ny jiro sy rano tapaka io, fa ny solution amin'io dia miala i Andry Rajoelina, miala ny gouvernement Ntsay Christian, miala i bomba bombina so de mieritreritra hoe raha miala Rajoelina sy Ntsay Christian de izy ny hitondra eo. Miala ho an'ireo, iverenako ho an'ireo zanatsika, ataoko hoe zanatsika satria mitovy taona amin'ny zanako ireo génération Z reo, milaza hoe tsy mila mpanao politika. Orakizy a, orakizy a, orakizy a! Ny atao hoe politika de fitantanana firenena fa tsy hoe fanoherana olona eo amin'ny fitondrana. Ny politika dia fandraisana andraikitra hitondra firenena fa tsy hoe fanakanana fitondrana. Ny filazana zany hoe izahay tsy mila mpanao politika ary zay tsy manao politika dia diso ny conception anareo, mialatsiny raha miteny an'izany, fa satria le fait de dire hoe tsy ekenay ny fahatapahan-jiro sy ny tsy fisiana rano, tsy ekenay ny fitifirana an'ireo vahoaka izay mitaky ara-dalàna, efa politika zany, satria fandraisana andraikitra zava-dehibe eo amin'ny firenena zany ataonareo zany. Ary izahay dia mankahery anareo, mi-encourager anareo hoe il est temps, c'est le moment hitsanganana zany jeunesse malgache zany. Fotoana izao hijoroany ny malagasy tanora rehetra, fa tsy ny tanora ihany, ny tsy ny ray aman-dreninareo sy ny lehibe an'ireo ray aman-dreninareo izay mbola velonaina rehetra malagasy dia miara mijoro daholo ary miady ho an'ny taranaka, miady ho an'izao zava-misy izao, satria tsika tsy firenena mahantra, tsy firenena mahantra tsika, tsy vahoaka mahantra tsika, fa vahoaka nampahantraina, tsy vahoaka fadiranovana tsika, fa ny mpitondra atsika no mahatonga an'izao fadiranovanao amin'ny firenena zao, ka na jiro sy rano ara tsisy, na ny lalana ara-potika, na ny fiainana tsy mandeha amin'izay laoniny. Dikan'izay, tsy adinareo rery io, adintsika rehetrarehetra io, cause-tsika rehetrarehetra io, ary ny olombelona rehetrarehetra ao a Madagasikara sy eran'izao tontolo izao rehefa mbola malagasy dia mila miara-mitolona ary atsona hiara-mitolona miaraka amintsika rehetrarehetra ao anatin'io. Zay zany ny hafatra tiako tenenina amin'ireo tanora ao anatin'izany Gen Z zany, fa tsy ny tanora anatin'ny Gen Z ihany, ny mpianatra, ny syndicaliste, ny olona rehetrarehetra dia miara-mirona isika mitaky ny fiovana ao Madagasikara, satria tsy mahavaolana ny mpitondra. Dikan'izay dia miala rehefa tsy mahavita, miala rehefa tsy mahavita. Ny tokony angatahana zany zao dia ny empêchement définitif de Andry Rajoelina. Efa nisy empêchement de fait vacant nandritry ny 48 heures ny fitondrany Andry Rajoelina tamin'izy tsy teo iny. Tsy nisy fitsarana, tsy nisy fanjakana tao Madagasikara nandritry ny 48 heures, nidy ny aéroport. Nisy vacance de poste atao Madagasikara, fa avy eo izy nody malaky fa natahotra fa raha elaela iny teo de nisy nandray le fitondrana. De niditra en catimini atsika tamin'ny avion izy de laza hoe zao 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 zao. Enfin bref, tsy mahavaolana izy ary tsy havaolana, fa de toizantsika ny tolona rahampitso alatsinainy miara-mitolona daholo naiza naiza naiza, ny ao a Madagasikara, ny aty a Frantsa, ny any États-Unis, ny any Canada, ny any La Réunion, partout. Zay afaka mitolona eo amin'ny Facebook de mitolona eo amin'ny Facebook, zay afaka mitolona eny an-kianja de mitolona eny an-kianja, zay afaka manao partage massif, manao mandefa any mpanao gazety internationaux de manao an'izany. Zay ara fa misaotra indrindra, de mbola makahery antsika rehetrarehetra. Tsy maintsy mandresy ny tolom-bahoaka, zay no resakitsika, tsy maintsy mandresy ny tolom-bahoaka.